Talohan'ny action iny zany de nisy olona tonga tao aminahy de nanome numéro téléphone fa hoe ho any Majunga ozy izy ny filoha Hery Rajaonarimampianina amin'ity amin'ny herinandro ambony io ozy izy, ka anao ozy izy tokony mba manaraka ny fitondrana an'izay. De za ozy izy garde du corps ny Nicole, ao aminah le numéro téléphone, rehefa anao ozy izy tapa-kevitra de antsoy zay ozy izy, fa anao nga ozy izy tsy te hanakarena anao ozy izy. Zay ozy nifampiresaka tany Majunga zay ozy izy, dia voaporofon'ny fitondrana ozy izy fa voadomine anao Majunga, ka raha anao ozy izy manaraka anay a zay fa mifampiresaka ozy a ao Ambotsirohatra de mahazo 5 milliards de hialanao ozy izy Andry Nirina Rajoelina. Azoko omena anareo le numéro téléphone le olo satria ny confirme tena numéro ny marina le izy, ary azo alaina le numéro ny olona io, miasa Ambotsirohatra sa tsy miasa Ambotsirohatra, tena miasa Ambotsirohatra marina le olona. Fini, madame le député. Ataontsika hoe 4 jours, talata le izy, samedi zany izy tao amy Camaron Café, satria ozy izy zao hitanao zao izy le tany riakatsepy eo amy fara azonao porofona ozy izy fa efa lafo ny fitondrana amy sinoa le eo amy fara reny ozy izy, misy arena kibony tany ao, ary tsy vitany anao azo 5 milliards ozy izy fa azo omena carreau anao, misy arena kibony tany koa, de mba mahavita filanao, madame député, zanakanao izy mba samy mitondra tomobily. De o zako aleko miaina miasa atao amity Camaron Café ty na de tsisy vola firy fa tranquille, za tsy anjeny vahoaka zay zavatra nafarako. Ok, masitraka atsika rehetra.